Ressort, le plaisir du confort. Telma, safidiko numéro 1 malagasy manolotra ho anao. miarabatompoko alakamisy fa 6 volana aprily mifaly miarabanao amin'ity takariva ity ary manantena fa salama sy tsy marefy anao izay tsy dianay naiza toerana misy anao manasanao ihany koa izahay anaraka ny vaovao hatramin'ny fiafarany ireto no nasongadinay ho an'ity andro an'ity. Janona ho 3 ny isan'ny tranga voamarina ho an'ny mitondra ny tsimikaretina Covid-19 hatramin'ny iray ora tolakandro teo araka ny tatitra fiteny amin'ny centre de commandement opérationnel Covid-19 tsy nisy arak'izany ny tranga vaovao iraiky ambin'ny folo kosa ireo efa sitrana taorin'ny fandraisana antanana azy ireo mamintana izany ity sary manaraka ity. Tsy nisy ny tranga vaovao an'ny androany raha ny tatitra nataon'ny CCOC e ny Ivato 30 ny taremarika milaza ny isandreo mitondra ny tsimikaretina Covid-19 hatreto 2 ireo marary raisina antanana eto Antananarivo, Antoamasina sy Fianarantsoa. Nanamarika ny ireo tompona andraikitra fa efa niatsara ny toe-pahasalamana ilay marary iray izay nahitana sotran'aretina tamin'ny alalan'ny fahaseporana. Mandeha tsara ihany koa ny fitsaboana ity farany sy ireo hafa ahitana sotran'aretina. Na nitondra ny tsimikaretina ianao ary nisy fambarana aretina na mitondra ny tsimikaretina ianao kanefa tsy nisy fambarana aretina ny ahafahana milaza dia ny fitiliana ihany zany hoe ny fanaovana n'ilay analizy izay alefantsika ny amin'ny Institut Pasteur de Madagascar ka ny valin'io analizy io no ahitana fa tsy mitondra an'ilay tsimikaretina intsony isika satria nahoana ihany koa raha ohatra itsika atao hoe tsy misy fambarana aretina nefa mbola misy an'ilay tsimikaretina dikan'izay mbola afaka mamindra izany ka tsara ho mariana ihany zay hoe rehefa mbola ahitana ilay tsimikaretina na dia tsy misy fambarana aretina azy dia tsy maintsy mbola araha-maso akaiky ary tazomina eny anivon'ny hopitaly ny olona izay mitondra ny tsimikaretina ary tsy misy fambarana aretina. Iraika ambin'ny folo tamin'ireo marary kosa no efa sitrana raha ho an'ny Madagasikara manokana. Nanamafy ny profesora Vololtina Antamarie Daniel fa tsy azo tsinotsy ny avina tamin'izao vokatra nazona fahasitranana izao ny fampiasan'ireo fanafody sy fanafana vita veto antoerana. Namoaka tao amin'ny compte Facebook ny Roseliane zanaky jaojaoby fa voan'ny coronavirus nazavainy tao anatin'ny horonan-tsary izay nataony ny fomba fisehoan'ity valanaretina ity ary nandresy lahatra ny malagasy ny tenany fa tena misy ary mahafaty olona maro ny coronavirus any Frantsa ohatra fa nanome fanazavana momba ny fiboana izay atrehany ihany koa ny mpanakanto Tansmena tao amin'ny compte Facebook naseho tamin'izany fa ny efatra no nanaovana fitiliana ny tenany ary ny rota amin'izy ireo ihany no efa nampahafantarina azy mitatra n'izay vaovao izay Irodano Menjanahary sy Rivonerina Tekaleo. Gripa sy aretin'andoha no fambara voalohany ahafantarana fa mitondra ny tsimikaretina coronavirus. Ho an'ny Roseliane dia tsy nivakiany loha ireo fambara ireo tamin'ny voalohany fefa tonga teo amin'ny fisiana hafanana tao anaty orona ary tonga hatrany amin'ny avokavoka izany vao nanatona ny mpitsabo izy ka teo vao nahafantatra fa mitondra ity tsimikaretina ity ny zanaky jaojaoby. Dia izy volaniko zegny anomboany zo tsy dia hain-tena loatra fa tena maregny agnatin'ny orogno. Tanareo ty orognonaka maventy ty agnatin'ny orognonaka io ziska miloako jiaby igny karaha misy afo karaha misy chauffage igny agnatin'ny orognonaka ao mafana dia commence marary ny ozatra jiaby ny ozatra manohy sofiny ndraiky ny tenda ny orogno maso mahazo iska agnatin'ny lagnilagny agnaty agny igny zegny mafana kendriky karaha misy be zegny anomboany fa olo magnodidina antena zegny antena en forme antena tsy eritreretin'olo hoe io olo ty ne ka voany raha zegny zegny ny tegna tiako hely hoe insistegna hoe ny olo marary tsy hita maso tsy hainao ka tsy raha le olo efa milopaka tegna fa voe olo marikitry ny fahafatesana. Efa sitrany Roseliane taorin'ny fitsaboana natao azy
evokaravo tsara no isan'ny nataony ka nahafahana azo izay fahasitrana sy fahasalamana izay indray tany frantsa tamin'ny alalan'ny oronan-tsarina lefany teo amin'ny tambazotra no nanaovan'ireo fijoroana vavolombelona ireo mandeha mividy ravin-tsaoha regny piapiahanao izy regny ary gratuit anao koa mahita igny nampiako tagnatin'ny katrafay ravin-tsaoha nasiagna huile essentielle ravin-tsara de nasiako du thym frais igny nivohako isan'aligny tagnatin'ny 4 andro isan'aligny agnatin'ny 4 andro de le hoe gingembre citron miel afangaro bicarbonate alimentaire igny manko raha fa mazatra atsika olo jiaby angambany mahay raha zegny igny ndraiky ny mixeko tsy nitanehigny ninakany mixeko niaraka jiaby de avô aminjay ranon'zigny aminjay isaka za ihinagna isaka za mangala zegny marandraigny matsagna riva afanaiko hely izy amin'ny micro-ondes 30 secondes nandritra n'iny semaine za tsy nigiaka raha manintsy mintsiny fa rano matimaty fo na mafana na dite mafana za hitanareo io igny zao mélange naka marandraigny igny ankendriky igiako alohany za ihinagna ankoatran'ny Roseliane dia nanamafy ny mahapositif ny fitiliana atao azy ihany koa itansymena raha fanazavany dia 12 andro izao no nitanana azy ho isan'ireo atokamonina ny 12 andro voalohany dia no izy vao tonga avy any ivelany hotely iray teto Antananarivo no nanaovana ny fanaraha-maso ity mpira malaza ity ny 12 andro faharoa kosa dia eny Anosiala toerana misy azy hatramin'izao inevatra natao fitiliana itansymena raha ny fanambarana nataony ka ny fitiliana fanefa ny farany no nanambarana tamin'ny fahazon'ny tsimikaretina covid-19 tsy isan'ireo ahitana sotraretina kosa nefa izy milaza ny mbola anao tatitra mikasika ny fivoaran'ny toe-pahasalamana itansymena manoloana ireo fankahirezana maro nataony mpakafy sy ireo akaiky azy fa hita eto Madagasikara ny fanafody coronavirus hoy ny filoha Andry Rajoelina nandritra ny tafezana nataony tamin'ny televiziona malagasy omaly ariva no mafisy nefa fa mbola hisy aloha ny fanamarinana izany amin'ny alalan'ny andrana izay tsy maintsy ho atao vina napetraka ihany koa ny fametrahana orinasa mamokatra fanafody izay anasitrana ny coronavirus manaraka akaiky ny zava-misy atao amintsika ihany koa ny sehatra iraisam-pirenena ka nisy tamin'ny ireo hainao manjery tany ivelany no nanasongadina izany fa misy eto Madagasikara ny fanafody ny coronavirus. Efa nahazo taratasy tamin'ny fa 24 ny volana martsa eto ampelatananketo mihitsy ilay izy milaza hoe i Madagasikara dia manana ny fanafody afaka hoy satria mbola proventsika io zany idivana amin'ity valanaretina coronavirus ity tsy mbola nambaran'ny filoha Andry Rajoelina aloha teto hoe inona ilay fanafody izay miainga amin'ny zava-maniry ary fanazavany saingy namafisany fa tsy maintsy atao ny fanandramana ka izy ny fiara-miasa amin'ny profesora eto an-toerana sy avy any ivelany tahaka izay ihany koa ny laboratoara. Rehefa nijerevana hoe inona ny zavatra misy eto Madagasikara dia ny ireo akora ananantsika hitsaboana eto zany zay efa nitsabo olona maro dia afaka mahasitrana any amin'ny 30 millions de malades nefa ny olona marary zao dia 1,200,000 1,210,000 zany asakasaka be zany no ataontsika anao ny fanandramana dia misy firenena hafa te hiara-hiasa amin'ny Madagasikara amin'io hoe afaka atao izy io sous forme d'intraveneuse zany hoe amin'ny tsindrona miditra anatin'ny lalan-drà no afahana manao an'io fa misy fomba hafa ihany koa zany no mety anaovana anazy na amin'ny hoanina io na atao amin'ny zavatra maro samihafa ohatra ny sotrona eo zany tsika no mijery anazy tsy zany nahitany fanafody fa ny manam-pahaizana no nahitany fanafody ny manam-pahaizana no miasa amin'izy io ary nijery ny lamina sy ny rafitra rehetrarehetra hoentina anasitranana. Resy lahatra ny filoha malagasy fa hanova ny tantaran'izao tontolo izao ny nositsika
no ny fisian'ilay fanafody mahasitrana ny koronavirus izay efa nahafaty olona analany maneran-tany. Tafiditra ao anatin'ny vinan'ny fanjakana ihany koa ny ametraka orinasa mamokatra fanafody sokajiana ho goavana aty Afrika. Efa mifampiantso tamin'ny ropamatsy volo dia ozy izy zareo hoe raha prouvé dia tonga dia vonona izay andefan'ny avion nafiry ananganana an'io usine io eto Madagasikara. Babetsaka ny firenena miantso vonona hiara-iasa amintsika ny any a Singapour, ny ao misy mpiaraka koa ao Maurice, ny any Chine, ny any Inde. Midika izany fa manaraka akaiky ny zava-misy eto amintsika ny sehatra iraisam-pirenena. Tsy vitsy raha teo ny lahatsoratra avy any ivelany ny resaka sy nanasongadina fa misy eto Madagasikara ny fanafody ny koronavirus. Fa manakaiky izay hatrany mahery ny 200 ny zava-maniry ahafahana miady amina otrikaretina izay efa hitan'ireo mpikaroka. Midika izany ho izy ireo fa manandanja ny fitsaboana nentim-paharazana eto amintsika. Tsikaritra homoronany amin'ny fanjifana ny vokatra azo amin'ny zava-maniry rahateo ny malagasy ankehitriny amin'ny fikajiana ny fahasalamana. Miompana amin'izay izindra ity fanadiadiana manaraka hoentiny miasa rojo ravaka sy anjara kotondrainy ity. Efapolo taona nanaovana fikarohana ity toerana ity, mifototra amin'ny fikirakirana ny zava-maniry ampiasaina amin'ny fitsaboana. Nandritra izany no nahitana fa tsy latsaky ny 500 ny ravin-kazo na fakakazo azon'ny olombelona ampiasaina hiarovan-tena amin'ny otrikaretina toy ny koronavirus. Ao no amin'ny endrika baume ka ahositra amin'ny tanana, evohana na atao emboka ao an-trano sy anaty fiara. Ny asan'le baume ihany koa anankiray dia zao raha sanatria ianao ka marary nefa ny tsy misy sinina zany fa porteur sainao zany dia mety hamindra amin'ny olona ianao. Dia nefa raha manao an'le baume ianao amin'ny zavatra na tanana na ty dia tsy tafafindra le virus fa voasakana. Ambition dia hoe mitondra ny fitsaboana nentim-paharazana médecine traditionnelle io hitovy amin'ny médecine chinoise na ny médecine indienne. Vitatsika zany, manana ressources tsika amin'izany, manana potentiel tsika amin'izany, manana ny fahaizana tsika amin'izany. Isan'ny fanafody hoenty mitsabo amin'ny koronavirus ihany koa ny hydroxychloroquine ka nanolotra 9,000 boaty ho an'ny fanjakana malagasy ny vondrona action ahafahana mandray an-tanana marary misa 2,000 ho tsinjarana avy hatrany amin'ireo tompom-pahasalamana isam-paritra ka natokana hitsaboana ireo tratran'ny koronavirus ireo fanafody ireo. Grâce à notre leadership, Madagascar brille et continuera à briller, sera exemplaire dans la lutte contre ce virus. Noho ny fahaiza-mitarika napetraka ao, nambiratra Madagasikara eo amin'ny ady amin'ny koronavirus ary amin'ny mahampisehatra tsy miankina anay hiara-dalàna aminao zay amin'izany ady izany. Notre mission d'impact positif n'aura autant de sens qu'aujourd'hui. Nous souhaitons être plus proches des populations et agir pour les protéger. Eo amin'ny lafiny ara-pitaovana indray, nanambara ny Fondation Jacques Ma izay efa namatsy an'i Madagasikara fa andefa ny ampahany faharoa amin'ny fanampiana ireo firenena 450 aty Afrika ka anome fonontanana 10 hetsy, fitaovam-pisefona misa 500 ary aron'akanjo 2 hetsy. Raha ny taremarika voaray kosa mahery ny 200 siraiala ny trangana koronavirus, raha toka mahery ny 500 no efa maty n'ilay valanaretina amin'ireo firenena 250 aty Afrika. Any ivelany nanakihana ny fifandraisan'ny OMS amin'ny Chine i Donald Trump, filoha amerikanina matsapa ny tena ny famiompana be loatra amin'ny fanampiana Chine ny vondrona iraisam-pirenena ho an'ny fahasalamana ka mikasa ny ampiena ny fandraisana anjara arabola eo anivon'ny OMS i États-Unis. Nampiakapeo ny filoha amerikanina Donald Trump tsy niambahamba ny tena nanakihana mivantana ny OMS izay nolazainy fa diso mifantoka amin'ny Chine loatra nandrahona ny hampiena ny fandraisana anjara arabola ny États-Unis ny tenany. Nous allons faire une étude. Bola handinika isika ary isy fanadihadiana hamaritra izay fanapahan-kevitro raisina. Ny États-Unis no anisan'ireo mandrotsaka vola be indrindra ho an'ny OMS. Tsy vitsy ireo firenena manao latsaky izany kanefa dia diso hevitra ny OMS.
efa maro adosoana fanapahan-kevitra noraisiny no sady tara loatra ihany koa avy eo. Anatin'ny fanomanana ny fifidianana ho filoham-pirenena ny any Etazonia ka maro tamin'ireo demokraty no efa nanakihana ny fitondrana republikanina tarihan'i Donald Trump. Anisan'izany ny kandida Joe Biden izay nanambara fa manampy ny fahoriana izay efa misy ny fieritreretana fa tokony afaka nisorohina tamin'ny fandraisana fepetra aingana ny zavantranga. Ilaina fahaiza-mitarika, fangaraharaana indrindra ao anatin'izao hameana izao izany. Etazonia no firenena tena voa indrindra amin'ny coronavirus. Mahery ny efatretsy ireo pozitif. Niakatra be ihany koa ny isan'ireo maty tao anatin'ny 420 ora ao New York, 777 izy ireo. Maneran-tany indray, mahery ny 7,4 tapitrisa ny tranga. Mahery ny 507,4 ireo maty. Mahery ny 709,3 kosa ireo sitrana. Fa voasambotra ny sampanasa miady amin'ny eloka hanabaka na ny service de lutte contre la cybercriminalité au niveau ny gendarmerie pirenena ny tovavy iray izay voaroroy ho atodinkotrika ilay ronampeo izay naparitaka tamina tambanjotra Antserasera. Natolotra ny fampanoavana ny alarbiteo ilay voaroroy ka nalefa nitanzomina vonjomaika tany Antanimora. Natao fanadihadiana hatramin'ny fiandohan'ny ity herinandro ity ny olona voaroroy tompon'andrika tamin'ny fiaraketana feo niparitaka tamin'ny tambanjotra Antserasera. Voasambotry ny sampana miady amin'ny eloka hanabaka na ny service de lutte contre la cybercriminalité any gendarmerie ny tovavy iray voaroroy eo atidohan'ny kotrika izany. Latsaivina dia nisy ronampeo nalaina ary naparitaka tamin'ny tambanjotra Antserasera mikasika ny vokatry ny coronavirus teto Madagasikara. Lazaina tamin'ny ronampeo io tany amin'ny 20 martsa tany fa efa misy 200 ny voan'ny aretina Covid-19 eto Antananarivo. 70 any Tomasina ary voalaza fa efa nisy maty ireo lazaina fa marary ireo. Lazaina ihany koa fa mahazo fandrahoana na mpanao gazety ka tsy afaka mamoaka vaovao. Nandisy io vaovao io ny fanambarana ofisialy. Araka ny fampitam-baovao avy amin'ny gendarmerie pirenena hatrany dia fantatra fa vehivavy iray miasa amina fahitalavitra tsy miankina eto Andrenivohitra ilay voaroroy. Nisy mihitsy aza ny fampikaroana faobe natao an'izay namoaka n'iny rakim-peo iny ka nanolorana 7 tapitrisa ariary ho an'izay mitoroka ny olona no heverina fa tompon'andraikitra manoloana ny zavantranga iny. Tsy voafaritra kosa aloha raha nisy nahazo io valisoa io na tsy. Fanaparitahana vaovao tsy marina mety hitarika fanakorontanana sy filaminam-bahoaka no vesatra ny anjehana ny voaroroy araka ny fanazavana. Tao ny fanadihadiana savaranando dia natolotra ny fampanoavana ny alarbiteo ary notanana amponja vonjomaika ilay tovavy. Fa namoaka fanambarana ny mpitantana ny hainao manjery Real TV Madagasikara Ramatoa Ontina Real fa tapaka hatramin'ny fampitanany hatramin'ny talata teo ny fampitanany sary sy ny feo avy ao amin'izy ireo. Nandeha teny Ambohitsimbina izany olana ny teknisianina ka nanamarika fa nisy ihany koa ny hasomparana izay ninina natao izy ireo tamin'ireo fitaovana fampiasa ny orinasa. Efa hatramin'ny talata teo no tsy afaka nampita sary sy feo ny fahitalavitra Real TV nankeny Ambohitsimbina ireo teknisianina hijery ny zava-misy. Voamarika tamin'ny solosaina fa nihato tamin'ny 9 ora sasany ny andro ny fahafito ny volana Aprily ny fandefasana ny sary sy ny feo. Rehefa nanao fizahana lalina izy ireo dia natsikahatra tsy fahatombanana ka avy hatrany dia nanambara fa fisomparana no natao. Ohatra amin'izany ny fahasimban'ny fitaovana sarobidy izay tsy nokitiana mihitsy saingy nahitana dia nafikasiana ihany. Nanao fanamarinana teo moa zany nahita ny teknisianina nivady tany niakatra naka an'le piesy dia nidina ary nijery an'le piesy tetỳ ambany zany nahafahana nahita an'le dégâts rehetrarehetra nazavaina tamintsika omaly ireny. Voalaza fa saripady ny toerana eny Ambohitsimbina ary tsy vitsy ireo hainao manjery no miasa eny. Ao ihany koa ireo orinasa fifandraisan-davitra maro eto an-toerana ka ambenana mpitandro ny filaminana ny toerana. Mila karazana fahazon-dalana manokana ny fidirana ny eny Ambohitsimbina ary ao ihany koa ny fahazon-dalana hianika ny Andrimby ary izany dia atrehan'ny mpiambina hatrany kanefa nisy olona tafiditra teny an-toerana. Ny plainte contre Rix zany no nisafidininy eo amin'ny fitantanan'ny orinasa Real TV ho apetraka dia ametraka an'io dia angambany zany ny tompon'andraikitra mahefa no afaka hamaly hoe inona marina ny antony nisy ara-politika ve sa inona izay tsy fantatray zany aloha hatramin'izao fa asa teknika no kasaina ho atao no ny fatapahana mazava ho azy tokony misy zany ny fanamboarana sy ny fijerevana hoe inona le asa tokony atao
tsy afaka nanatateraka an'izany ny avy ao amin'ny département technique en Real TV fa manateny zay a mba maniry zay a mba ho afaka anatateraka an'izany asa zany ankalalahana satria asa teknika no atao ao. Nametraka fitoriana manoloan'izany ny orinasa Real TV ary nanao fanambarana ny tala jeneraly ny orinasa Ontina Real fa efa maro atsojay atao amin'ny haino amanjery izay tantanany. Androany raha nikasany hanamboatra ny simba izy ireo dia nakasarotona indray ny fidirana eny an-toerana ka nilana alalana avy tany ambony mihitsy. Hatramin'ny fotoana izay nitenenanay tsy mora tafiditra teny an-toerana ireo teknisianina. Ary mandidina izay tontolo ny serasera izay hatrany nolavin'ny fitsarana ny fangatahana fahafahana vonjimaika napetraka ireo mpisolo vavany Harfina Rahelsoa araka ny fanazavana mantsy dia tsy tokony tanana ponjy ity mpanao gazety ity raha ny fiampangana azy satria tsy mitombona avokoa izany. Rehefa natao tokoa ny fakanambavany teo anivon'ny polisy teo anoloan'ny mpitsara dia olona hafa no tomponantoka tamin'ny famoahana ilay teny ary efa tao anatin'ny fotoana tsy namokaran'ny gazety Valosoa no namoahana izany. Izy mitantitra ny anindiny izay Rodano Menjanahary eo amin'ny sariny Stéphane Rakotomalala. Amerina ametraka ny fangatahana fahafahana vonjimaika ho an'ny Harfina Rahelsoa ireo mpisolo vava ny taoriny nandavan'ny fitsarana izay fangatahana izay omaly. Nanazava ny maître Olala fa tsy ampy hitazonana ny Harfina amponja velively ny fitoriana azy satria tsy mitombona avokoa. Dia nangataka izay hoe manao opposition zay fa tsy rarina zao satria farafaharatsiny raha ohatra zavatra sarotra indrindra grave indrindra natao taminy dia hoe navely izy natao hoe libre liberté provisoire dia ho tsaraina rehefa eo dia ahitana ny tena fahamarinana na ny tena marina raha tokony hoe classement sans suite najanona mihitsy io raha io satria tsy misy idirany madame Harfina fa le tokony le Jean Philippe no tsaraina raha nasaka zareo. Le Jean Philippe moa tsy sahandry zareo toriana. Le Jean Philippe sahandry zareo hoe sikirina satria vazaha izy io za any an-dafy. Nanizingizina ihany koa ireo mpisolo vava ny Harfina Rahelsoa fa fanohitohinana fiainan'olona tsy manantsiny no nataon'ireo mpitory. Isan'ireo mizaka ny vokatra izany ny zanak'ity mpanao gazety ity. Za mbola mamerina niza mijery io dossier indrindra fa rehefa mandeha audience io ho tsaraina io betsaka no fa baraka amin'ny raharaha io satria tena hita fa hoe tena fanaovana fanitsakitsahana zon'olombelona fanitsakitsahana hoe olona tsy tiako dia izay nge makamo an'izy lasa manjary entina fiasana hoe anitsakitsahana anaova didiko fehalehibe anenjeko ny tsy mitovy hevitra amiko. Tsy mbola nanome daty akaran'ny raharaha avy eo anivon'ny fitsarana araka ny lalàna dia efatr'andro aoriana fampidirana amponja vonjimaika no tokony hiakatra izay raharaha izay. Fa iova kosa ny fomba fiasa eny anivon'ireo fokontany manomboka izao amin'ny alalan'ny digitalisation na ny fampiasana ny rafitra numerika ahafantarana ny mombamomba ny olom-pirenena eny ifotony. Hanomboka amin'ity herinandro ity ny famatsiana fitaovana sy ny fanaovana fanadihadiana ahafahana miroso amin'izany. Andray anjara lehibe amin'ny fitantanana ny fokon'olona ihany koa manomboka izao ny rafitra loharano. Fanampanazavana entiny rindra tahiry eo amin'ny sariny revinirina tekaleo. Rafitra napetraka indrindrana eny ifotony fitsinjarana ny fanampina mandritra izao vanim-potoana ny fiboana izao ny komity loharano ihany koa no anamora ny fijerena ifotony ny fivoarany toe-pahasalaman'ny mponina eny anivon'ny fokontany satria ahitana soliteny isaky ny vakiparitra na ny sekteur ny loharano. Solitenana ny vahoaka eny ifotony fitokisana sy toteny no tokony andrafitra ny loharano. Ity rafitra ity izay hotazonina ho an'ny fampandrosoana ihany koa. Atomboka amin'ireo faritra misy ny tsimikaretina Covid-19 izany dia Iantananarivo, Toamasina sy Fianarantsoa. Ireo ihany koa no mampandre avy hatrany zany ny tompon'andraikitra ara-pahasalamana. Dia moa tsika dia mbola mametraka an'le hoe zone de commandement opérationnel dia ireo afaka mampandre. Dia tsika ny tonga dia mandefa avy hatrany ny ambulance na ny mpitsabo raha toa ka misy izany zavatra rehetrarehetra zany. Ary ny farany dia eo amin'ny lafin'ny fandrindrana ny fiarahamonina amin'ny akapobeany. Zay le hoe andrindra fiarahamonina vaovao tsika ao anatin'ity fametrahana ity loharano ity. Izany hoe mandray ireo karaza pitarainana rehetrarehetra
ireo komity ny loharano reo ary indrindra afaka mamavy etrany koa ny fitarainana zay azon'izy ireo amin'ny fitondrana vahaolana ireo ihany koa no mampiakatra ny fitarainana tsy voava amin'ny isaky ny ambaratongana na io zany tonga de any amin'ny ben'ny tanàna na any amin'ny ministera na any amin'ny sehatra maro hafa isan-karazany. Anomboka amin'ity herinandro ity dia ho tahirizina amin'ny alalan'ny solosaina ny angom-baovao rehetra mikasika ny mponina rehetra hovatsiana solosaina ny isa-pokotany amin'ny alalan'ny fanampiana avy amin'ny banky iraisam-pirenena no irosolona amin'izay digitalisation izay. Ahetsika dian'izao ireo mpiasa ministery andraikitra ny fampidirana ny angom-baovao rehetra ahafahana miainga amin'ny isan'ny tokantrano hozaraina karatra manetika hahafantarana azy ny tsirairay aorian'izay. Ato anatin'ny 10 andro no fehim-potoana ametrahany ity fomba fiasa vaovao mifanaraka amin'ny toetrandro ity. Ny olona rehetrarehetra isaky ny tokantrano dia omentsika carte magnétique avokoa miaraka amin'ny code barre. Zany hoe rehefa misy ny fanomezana dia scanenao iny code barre iny dia fantatrao zany hoe na misy ny fivorim-pokotany ohatra dia fantatrao hoe iza no nanatrika amin'ny fivorim-pokotany na tsy. Satria scanenao fotsiny dia fantatrao hoe tamin'ny datin'izao ianao tsy tonga nanao fivorim-pokotany. Na rehefa misy ny fizarana dia scanena fotsiny misy code barre moa na misy fitaovana manokana fanaovana an'ireny dia hita hoe iza ny efa nahazo ny fanomezana, iza ny mbola tsy nahazo ny fanomezana, iza ny efa nahazo ny fanampiana, iza ny tsy mbola nahazo ny fanampiana, iza ny nandoa adidy tao amin'ny fokotany, iza ny tsy nandoa adidy tao amin'ny fokotany. Zay zany no zava-dehibe hoentintsika ametrahana an'ilay lafim-piarahamonina vaovao eto amin'ny firenena. Fanomboana ny fandrindrana vaovao an-drafim-piarahamonina eto Madagasikara ny loharano sy ny digitalisation hoy ny Flo Andry Rajoelina. Lavitrezaka no ampiasany ireo rafitra sy fomba fiasa ireo fa tsy hijanona fotsiny amin'izao fiatrehana ny Covid-19 izao. Fa nitroatra manoloana ny fanagiazan'ireo fanampiana omeny fanjakana fohy be ny mponina eny amin'ny fokotany Masinandriana. Tsy ny sefy fokotany eny an-toerana no mitantana izany hatramin'ny nisian'ny fitinjarana fa andian'olona avy amin'ny antoko TGV raha ny fanazavana. Ireo ihany koa no nandefa lisitra mialoha andrafetana ny loharano izay raha ny fanazavana hatrany dia tsy niarahana nanapaka tamin'ny fokon'olona akory. Rindra Tahiry sy Rivinirina Tekaleo. Mivoaka tamin'ny fahanginandreo mponina eny amin'ny fokotanin'ny Masinandriana androany. Fandimina izao ny tonga teny an-toerana ny vatsitsinjo avy amin'ny fitondram-panjakana, saingy tsy ny olona marefo na ny sahirana rehetra no nisitraka izany. Tsy ny sefy fokotany no nitsinjary ireo, ary tsy eny amin'ny fananan'ny fokotany no natoby ny fanampiana, fa tany amina olon-tsotra raha ny fanazavana. Mpikambandray ao anatin'ny antoko TGV sy andian'olona akaiky azy no nambara fa manao ny fanagiazana ireo fanampiana ireo. Satria tsy tonga ara-dalàna na amin'ny tokon'izany vaoaka tokony azo azy izy fa amin'ny andro alina no apetsaka ary any an-tranon'le mpitatana izy dia zaraina amin'ny andro alina ka ny karazany vary maizina. Ny vary avy any présidente koa tsy vary taterina borety nefa ny anay vary ateriny amin'ny isa-trano eto na ho an'ny sahirana ary dia vary amin'ny camion le vary dia ao an-tranon'olona ny apetraka le vary avy eo borety ny taterana an'le vary any an-tranon'olona amin'ny sase kely telo kapoka zay tompoko nefany mba niteny zany zay hoe basahirana zay dia zao no nataony anay hoe aza maniry no sahirana zay nefa nitenen'ny filoham-pirenena fa tsy mahazo mivoaka ny trano tsy hoe mikomy zay fa mitady ametraka ny rariny sy ny hitsiny satria mety mbola ho lavana ty resaka ty dia aloha le izy mba hipaka any amin'ireo valalabe mandry ireo le izy fa tsy hoe sanatry vita ny confinement dia misy olona manangana etazy azonareo. Mbola io mpikamba ny mampaha TGV io ihany koa no nanolotra antsokosoko tamin'ny fiandohan'ity herinandro ity ny anaran'ireo izay andrafitra ny loharano ho an'ny Masinandriana hoy ny solotenandreo mponina. Tsy nandalo fivoriam-pokon'olona na afaka nanevitra izy ireo no nitsongana ireo komity isaky ny vakiparitra ireo. Nodingana tanteraka ny sefy fokotany hoy ireto vahoaka ireto ary tsy mba niarahana nanapaka tamin'izy ireo akory izay olona azo nitokisana.
fa nisy nanendry io vehivavy io fa tsy izy reriny teo ka raha misy zavatra tonga ny foibe na misy inona dia izy maleo tena valala mizara zao fa za zay mijoro eto tompoko ny nametraka azy teo ary mpanolotsaina sekretera reo daholo fa tsy fatan'izay ankehitr'io fa le namanama miteraka miresadresaka amin'azy eny amin'ny arabe fatany amin'izao zay no mahatonga anay zay tezitra zao fa izy indray ny miavinaviny eraky ny arabe ka raha tsy mety zao taon'izao afa manositra hoditra kondra ny présidentry rajoelina fidinay izy ary manimba ny président maire zay fidinay zay ataon'izao ka ataovy tonga ny mairanay fa tsy mety ny ataony olona miseho mitarika hoe madamina anay io alory nefa raha nantany mifokotany zay de hoe tsisy andraiky mihitsy fa olona roa no azo mitendrena fa neny na mapara zay rehetrarehetra zay mijoro zao nefa de mapara daholo fa mapara nanendry tena nenay manakona nay menakavy eto de tsy mahazo azay avarapatana mihitsy zay de mba niteny zay am'le loharano ohatry zao de olona nitendritendreny fotsiny izy ary tsy mahasolo tena mihitsy de zay mahatonga an'ireo voako reo misarongatra zany satria izy niaro anay zay ny fida ny président io nefa tsy zava-misy aty aminay tsy izany mihitsy am'izao zay tia nomena nireo fanomezana io miantso ny filohampirenena sy ny solombavam-bahoaka navaradrano ary ny kominy ireto mponina eto Masinandriana ireto mba hijery fotony ny fisalovanana andraikitra ataondreo andian'olona mitonona ho akaiky ny fitondrana ireo ny filohampirenena izay vao omaly no nanantitrantitra fa tsy azo ekena velively ny fanaovana tombo sy ala sy ny tsy fahatongavandreo fanampiny eny ampelantanandreo olona sahirana tena mila izany sehatra ny fampianarana tapaka nandritry ny fivoriana nataon'ny ministera ny fampianarana ambony sy ny ministera ny fanabeazam-pirenena fa hiankina betsaka amin'ny fivoaran'ny fiparitahan'ny valanaretina covid-19 no hiankinina ny daty izay natanterahany ireo fanadinam-panjakana baccalauréat amin'ity taona ity sy nanamafy anefa ireo tompona andraikitra fa tsy hisy ny taona fotsy ary ao anatin'ny fandiniana ireo dingana ahafahana mirosa amin'izany ny ministera vao tatery ny rindra tahiry eo amin'ny sariny Dolphe Rakotiniaina. Tsy hisy ny taona fotsy ho an'ny fampianarana ambony sy ny fikarohana ara-tsiansa ho an'ity taon'ity nambaran'ny ministra io maraina io fa hisy ny fanadinam-panjakana baccalauréat na dia eo azan'ny fampiatoana vonjimaika ny fampianarana eo ampandiniana ny fomba hiatrehana ny fiverenan'ny fampianarana aorian'ny filaminan'ny toe-draharaha ny ministeran'ny fampianarana ambony niaraka tamin'ny ministeran'ny fanabeazam-pirenena ny fampianarana teknika sy ny fanofanana arak'asa. Tiako ny mampafantatra ny mpiarabelona rehetra eto mampafantatra antsika rehetra ny ray aman-dreny indrindra fa ireo mpianatra na mpiadina izay voakasika n'izany fanadinana baccalauréat zany eo koa ny mpianatra amin'ny anjerimanontolo rehetra fa tsy misy an'izany taona fotsy izany amin'ity taona ity ary tsy maintsy hisy ihany koa ny fanadinana baccalauréat. Fivoriana natao teto androany dia ny fandinihana ny momba n'izay fanadinana zay sy ny fandrindrana azy voadinika tato ny mety androsoana amintsika arakaraky ny fivoarany tia krizy sanitaire eto amintsika ety moa na krizy ara-pahasalamana arakaraka ny fivoarany lay fiparitahany lay aretina sy miankina amin'ny fahaizantsika mifehy azy no andinihana sy androsoana indray mandeha amintsika mety ho daty vaovao na tombatombana amin'ny daty andefasana sy andrindrana ny fanadinana baccalauréat indray. Raha ny tety andro ny fanjakana dia efa napetraka tahaka izao ireo daty tokony anatanterahana ireo fanadinam-panjakana baccalauréat ny 17 hatramin'ny 1 aogositra ho an'ny général sy ny première série ny baccalauréat technique ny 20 hatramin'ny 17 aogositra kosa ny andiany faharoa ho an'ireo miatrika ny bac technique. Faraniary dia niainga androany ireo olona hiazo ny toeram-ponenany any amin'ny faritany izy ireo ny olona farany izay moakany izay hiazo izay faritany izay efa mahery ny 10 ireo fiara niaraka niainga androany raha ny hita teny antoerana napetraky ny tompona andraikitra teny antoerana kosa fa tamin'ny 12 atoandro no farafandraisan'ireo olona izay andeha hiazo izay toeram-podiana izay. Tafaingo maraina io avokoa ireo hiazo ny faritra sy faritra ivelan'Antananarivo
raha ny antotanisa dia tafiakatra manodidina ny 500 izany ireo olona niala teto Antananarivo nanomboka ny talata lasa teo raha hoany teto amin'ny tobim-piantsonana Andotapenaka manokana. Fanapozina aina aloha zany hoe na tsy dia misy olona na ho be olona zany efa afaka tamin'ny malagasy zany le toetra hoe farany zay vao miazakazaka be fa zao izany zao hita hoe atonony zany ny olona tsy betsaka moa le fandaminana efa hita le hatramin'ny maly hita le tamin'ny atalata dia efa mba niezaka nalamina dia hita hoe milamina zany izy loha hatramin'ny androany. Eo ankilan'izay dia efa tonga ny ankamaroan'ireo ny aingana nanomboka ny talata lasa teo ho an'ny Mianantsimo, ny any Mahajanga sy ny any Toamasina. Nisedra olana hatrany nefa ny fidiran'ireo mpandeha ho an'ireo renivohim-paritany tahaka ny tany Mahajanga. Niteraka fitohana lava reny sy fiandrasana ora maromaro mandra maraina ny fandalovana ny sivana ara-pahasalamana tsy maintsy natao an'ireo mpandeha sy ny fiara tsirairay avy. Nametra ny tompona andraikitra mpandrindra ny fivoahana teny amin'ny Hagarany Maki fa tsy tokony isy ny fanararaotana teo amin'ny sarandalany satria efa nisy ny fetra napetraka izy ireo. Nikatona androany ny fahafahana mivoaka namiditra ny renivohitra ho an'ny daholobe araka ny toromarika nataony filoham-pirenena ny Alahady lasa teo. Dia ireny sary ireny koa no antsika mamarana ny fotoana ho an'ity takariva ity isaoranainao nanaraka anay hatramin'ny fiafaran'ny logité raha pitsy kosa no hiaonantsika ao anatin'ny logité hafa indray amin'ny fitora sasany hatrany ary azadinoana ihany koa ny fampitanana mivantana ny sorona masina izay atao mandritra ity herinandro masina ity mitoetra ny fandarana eto amin'ny Juimina mametraka veloma mandrapitafary. Telma, safidiko numéro 1 malagasy nanotra ho anao teo. Luxor, le plaisir du confort.